fotsiny mba misintona ny eritreritry ny HCC. Presque efa mba vaovao nareo nahita tsara ny crédibilité ny HCC na crédible na tsy crédible. Ny CES malaza ratsy nareo ao. Amin'ity fiarovana fanjakana lava ity na dia heverina aza fa ataontsika hoe efa tsy mifanaraka amin'izy dia midy kizo avao, homana homana manapaka vorona amin'ny volony ka solombavambahoaka ireo tompoko ary tsy empêchement nataony fa déchéance. Samy mahay lalàna io. Ka nareo koa raha manao ny ataonareo zay, ataovy fa samy samy ho hitany tsara io firenena io tsika. Déchéance io ary milaza ny sasany tsy misy fomba anaovana empêchement azy afa-tsy ny réseau d'incapacité physique et morale. Izany no dradradrain'ny sasany. Tsy empêchement io fa déchéance e. Donc zany hatramizao mbola tsy tafasangana haute cour de justice ireo filoha filohan'ny institution rehetra, président de la république, prime ministre sy ny namany aby ireo président de chambre. Io haute cour de justice io no fitoriana andreo ary la seule instance habilitée à accuser ces chefs d'institution ireo dia ny Assemblée nationale irery ihany dia haute cour de justice zany no mitsara azy dia ny haute cour constitutionnelle mi prononcer ny déchéance ary eo disposition tsy haiko raha firy constitutionnelle ary transitoire dia milaza fa mandra-paha tsangany haute cour de justice dia ny HCC no manana compétence mitsara sy mi-prononcer azy. Ara-dalàna io. Fa za tsy mba manome raha etsy manome diso anareo satria namanao samby olom-boafidy ianao ta hiaray asa aminazy kanefa anao lefitra ao ataon'izao reo tsy ataonao avy alohany ianao avy alohany indreo fa za misintona ny eritreritrinareo amin'ny HCC na ino fanapahan-kevitra ataonareo na ino fanapahan-kevitra ataonareo ao solontenan'ny vahoaka reo aminareo aoka anareo zany an. Mba anareo zao mbo vaovao aho mba haha credible anareo miangavy anareo re mijery ny tombotsoam-bahoaka fa na ho tazominareo ho loha ao dia tsy hanana stabilité intsony na tiana na tsy tiana ka jereo ve avototra any izy mba hisian'ny hafa koa sao dia mba matahotra Andriamanitra le ho avy ao ka le olona anie arovanao soavaly be tongotra soavaly be tongotra le olona arovanao ary tsy mendrika ho chef d'état mihitsy. Atosika ka mba nanosika aho zay ah marary azy ny sampy zao ndraiky ny valahako ato fa marary ka oka re mba io moa misimisy menace zay moa za voninahitsy moa tsy de azo menacena loatra. Inona moa raha tsy nidirako ty, inona raha tsy sedraiko amin'ny fanaovana politika ty fa efa matevin-koditra aho, tsy azo atao n'inon'inona. Raha fa manampy aho dia manampy, fa ny lazaiko izany hoe Jesosy Kristy ihany ny atahorako eto, alohan'ny voahako amin'ny tranoko ao, 3 heures de temps aho mikohoky ndraiky mitsanga, manontany hevitra amin'i Jesosy. Zao hevitra fanontaniako aminy zao zay vao mahasahy manao izy. Tena ambony indrindra no arovana fa tsy misy tombotsoan'olona tsy azo atosika intsony. Ataony tsy dangereux Ravalomanana io. An? Misy sakely dia ataonao iny roapolahy ry. Kilentany tsy mba dieny be teo ko aha. Ao. Dia tsy mpanohana azy sady tsy membre ny conseil politique izany. Fa olona tsotra aho zao. Chef-na parti aho zao, zay sisa ny amiko. Ka dia manambara anareo mpanao gazety aho fa zay ny antony. Dia misaotra anareo, dia alefaso ny fanontaniana tompoko. Voalohany indrindra moa, raha izany tokoa moa no izy e! Inona moa ny problème? Io 4x4 io anie fa ce sont des choses acquises, c'est un droit acquis. Dia izay ny centre io voalohany. Manina zay nahazo tao ny sasany? Jurisprudence. Ahoana ianao aty aoriana aty ianao misakana an'io? Tsy volan'ny babanao amin'ny neninao fa volam-panjakana. An? Ahoana ianao zany? Manina ny anay anie misy talohanay ny ampahany. Na manina raha natao an'izany? Satria président de république anao dia sakananao le izy raha tsy faly amin'izany namanao. C'est un droit acquis. Azony takiana zany. Nefa tato ato tsy mitaky an'izany intsony ireo. Marary ny ainao anie. Inona no maha samy hafa ny ministre sy ny député? Samy miasa. Ty aza voafidim-bahoaka, ty tsy realitety fantany. Nefa manana 4x4 ny manana an'iny. Ka droit-ny io. Raha izany no motif heverina fa hoe an, izany tsy nahafaly anreo, anisan'ny mety tsy nahafaly anreo izany, maro ny anreo raha tsy faly ireo. Fa sasany miteny manao izay hoe ah misy sasany izany mandeha eny amin'ny assemblée dia contre hono ny azahoana 4x4, aiza volanao ho babanao amin'ny neninao milahatra eny satria tsy lany ianao. Reto lany reto, reto ny course an'io e! Izay mahazo voalohany mahazo an'io 4x4 io. Ianao tsy nahazo voalohany. Ianao mitaraiky malemy loha, malemy loha. Ny sasany matanjaka no tadiavinao tsy azo ny zony, zony io. Miova zo mihitsy io zavatra io fa tsy faveur. Ka n'iza n'iza na président de république na prime ministre na iza dia tsy misy misakana. Ary tsy mahazo misakana ny zo efa acquis an'ireo solombavambahoaka ireo.